defensive goal! Salam Aleu! A fost maf în Bălăceni țara, salam Aleu! Salam Aleu! Ele are câți flas și câți cuvam. Faval va îmbunățica Zeracuela sunt fat. Mai lăsați marnă! Mai lăsați marnă! Nirut ben malagas Wantandazana dia efa nabara tamin'ny fomba ofisialy ny fijoroana ary ny fatolavantsika maro be toy izao dia hoanytandazana ny toromarika izay efa natao hatramin'ny voalohany mitoizany ireo andray fitenenana rehetra teo a dia tsy maintsy miala Rajoelina. Misaotrantsika tonga maro fa izao mitovy tamin'ny adiny zanak'Israely izay nitarihan'ny Moisy. Raha tsarontsika tsara dia najanona ny masoandro. Raha tsarontsika tsara dia nitazonona ny tanan'ny Moisy ary natraka mandrapatapitry miady mitiko mala de tsotra manomboka omaly ny trezme ary nijanona omaly raha tsy miala andro Rajoelina tsy mitondray ny 14 mety plasy tompovavy saola tiko mala anatin'izany de zao efa nisy nyray fitenena maro teo andro sisany isaina to plasy tompovavy fonga teto ny mpandoba ny mpandangana ny mpangalaka to plasy tompovavy. Rehetro ary ny toromarika ao anatin'izany ny roti be ny malagasy ho an'ny tandazana dia voalohany indrindra zay voalazako izay tsy maintsy mialatra amin'ny fakany andry Rajoelina sy ny mpanongam-panjakana miaraka aminy tompokasy tompoany. Faharoa de tsotra tsy maintsy miverina eto tandazana ny filoha didieratseraka ny filoha maro karavalimana to plasy tavy manaraka izay dia miroso isika amin'ny fampiavana pirenena. Rehefa vita ny fampiavana pirenena dia mipetraka ny tetezamita tena izy to plasy tompoavy irosoantsika zany demokrasi tena izy zany to plasy tompoavy. Ny voalohany de tsotra manao antsoava ho an'ny mpiasa mpanjakana. Efa fantatao zao fa mpangalatra, efa fantatao zao fa mpandoba, efa fantatao zao fa mpandanga. Ary anao mpiasa mpanjakana de manana ny maizy anao satria mianatra noho izany to plasy tompovavy de tsotra vidio manomboka amin'ny lasinainy masinina ipio manomboka ny lasinainy masinina to plasy tompovavy ka ny antso avy ataoko aminao mpiasa mpanjakana de tsotra tongava iara irody be amin'ny to plasy tompovavy avoaka malagasy mitongava manomboka ny lasinainy tsy ataotsika latsaka izao ny amin'ny lasinainy raiky tafatiraikitra raiky tafasatiraikitra noho izany avy dia resao ny namatsika fa ity tolony ity dia tsy vita ny fisarasarahany ity fa ity tolony ity dia tsy maintsy ao anatin'ny fiarahantsika rehetra mety anatin'ny plasy tompovavy no hahafahantsika mandresy ny jadona eto amin'ity Madagasikara antsika ity ka izay nao avako antsoava ho an'ny mpiasa mpanjakana. Faharoa dia zao ho avenjary mpianatry ny oniversite avoaka anareo fa zamaika fahatelo dia mbola misy ireo izay miasa ary misy ireo izay tsy anasa ho avy any zahay avoaka anareo any amin'ny zaonina koa fa za matavaka tompoklasy tompoklasy efa voalaza ombelombelo teo tamin'izay nandray fitenenana
fa efa eo ampandaminana ny fiakarana reo olona rehetra izay anampy atsika ampirodibe ny malagasy ho an'ny tamindraza amity ka dia te hafatsika mafy izy satria misy ny efa tonga amisy ny moriandra ko plastikva efa miady atrano reo raha hitatsika natondrajatoelona omaly de nanaprofo ampandroba iandrajelona sy ny ekipa ny tokastoko mary raha hitatsika ranjatoelona omaly de efa nanambara tamin'ny voakana taninarivo fa mpandroba atram'izay mandritra an'izay ro taon'izay tokastoko vary izay dingan'izay nefa de tsy maintsy mitaky firaisan-kinatsika tobokilasy toboko vavy miangy avy amintsika mpitarika ary isika taritina ny fanapaha-kevitra de tsy maintsy miangy avy amintsika vahoaka satria izay no anjoky ny fanosoana ka noho izany dia tsy maintsy isy ny fandaminana tsara fa ny anjarantsika de zao tobokilasy toboko vavy tsy mialevitsika raha tsy miala andrajelona tobokilasy toboko vavy huitième de finale lambany huitième de finale lambany satria ny saitsika compte reborona anomboka omaly dia miena lay folo andro huitième de finale lambany tokolasy toko vavy efa betsaky sika mitonga ary isarany atsika zany tokolasy toko vavy fa izao amin'ny alatsinainy quart de finale recte zato recte quart de finale amin'ny latsinainy noho izany mitongavy sika so de maneninaeo ka tsy handay anjara mitovy amin'ny sasany raiky vesatsy raiky zay manaovako antsoavo antsika zany de ny fitoera mahazato amin'ny alatsinainy tompokilasy toko vavy tsy maintsy mialera joelona tsy ny ekipa ny tompokilasy toko vavy midingana zay ho atao de efa mazava amintsika amaranako fandraisam-pitenenana de tsotrany hoe amin'ny alatsinainy zany rapitso eo anatsara alefaso ny fampafantarana amin'ny namana rehetra misy ireo namana rehetra zay efa manao ny ezaka isapahitra misy ireo ray aman-denitsika zay tsy mikely soniky isan'andro san'andro manao ny afany ka ny anjarantsika de zao mitonga sisy ny anjarantsika fefa masaka ny namy tompokilasy tompokaly ao de mametraka ny mandram-peonao antsika ary fa dia amin'ny alatsinainy zany toy ny fitoana mahazata makasitraka tompokaly maka